Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 8 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alarobia 9 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny avy ny rano na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho malina hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonjana hanonja be ny ranomasina. Avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra, hahatratra 2 metatra amin'ny manakaiky an'i Mahanoro. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana malefaka ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Avon'ny onjy 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny rivotra any amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy 4,2 hatramin'ny 4,5 metatra, hahatratra 1 metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona manakaiky an'Nosy Be. Miovaova fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onjy ho latsaky ny 4,5 metatra.